Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans votre édition d'analyse politique sur Dagou News TV. Nous abordons avec notre journaliste Le Tombou Ali, les sujets qui animent le monde politique à Madagascar en ce moment. N'oublie pas de s'abonner et mettre un petit like. Mankasitraka tompoko. Miarahaba anao izay mpianatra malagasy rehetra ary sakaiza, namana, zandry, Arena Rajoelina, zanaky ny filoha. Rehareha izany mahazo diplaoma izany na inona inona satria ezaka natao no nahazahoana izany. Nanatombo kosa ianao satria tsara tohana, tsisy mahory anao ao an-dapa ao, fa izay mpianatra malagasy tsy mba teraka tanaty harena kosa miady mafy aloha vao mba afaka mianatra, mihinana tapa-tsinay matetika, na ny rano isasanay, sotroinay, jiro anaovanay devoir, labozia, zara aza misy iny na lafo aza satria tsy te handiso fanantenana ny ray aman-dreninay izay miafy mafy mba hahatafitana anay hany ka milofy na mitsilopilopy ara ilay jiro kely ao an-tranonay. Mitsiriritra izahay mijery anao tany amin'ny sekoly ambony sy raitra ary lafo. Tany ianao no nalefa. Izahay kosa hifandrevo amin'ny filaharana taxi-be na mandeha tongotra rehefa mandeha mianatra. Tsy mba manana fiara sy saofera natokana ho anay. Tany amin'ny tany madio ianao, any amin'ny tany efa mandroso. Izahay kosa nijanona teto an-toerana ihany. Tsy misy tsininao akory ny fahantranay mpianatra, izay mpianatra malagasy, fa ny rainao no ray aman-dreninay rehetra koa, ka tokony mba hataony mitovy ny fitondrana antsika zanany rehetra. Indro asehoko anao amin'ny alalan'ity horonantsary ity ny fitondrany anay sy ireo olona miara-mitondra ity Madagasikara tanindrazantsika ity. Raha tsy hoe efa nieritreritra ho tsy ho gasy intsony koa ianao, inoanay anefa fa mikoriana ao anatinao ao foana ary tsy azonao fafaina sy kosehana ny rà malagasy mikoriana ao anatinao ao. Jereo anie izy ity e! Dia teneno ilay raintsika io, satria ianao akaiky azy ao an-dapa ao, hoe, Dada, izao no iainan'ireo mpianatra malagasy eto Madagasikara, ka mba asio maso ihany ny momba azy ireo fa samy zanakao. Matoky izahay fa ho hitanao ity hafatra avy amin'ny rahalahy, anabavinao, zokinao, zandrinao ity, na tsy miaraka aminao ao an-dapa ao aza izahay, dia misaotra anao mialoha ry Harena Rajoelina. India poudre.